Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 22 martsa 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny alahady 23 martsa 2025 amin'ny ora maraina. Foana ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano ho an'ireo faritra sy morontsiraka rehetra voakasika izany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana malefaka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ny any avaratr'i Farafangana. Ho avy atsinanana kosa ny any an-kafa ka ho sivy kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, Andrahona Mahalana, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony atsimo ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny any an-kafa ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, andinina ny iray metatra. Hahatratra 1,5 hatramin'ny 2,4 metatra ny any amin'ny tendrony atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny iray metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona ny vao maraina, ny eo anelanelan' i Mahajanga sy Analalava. Rahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony adinim-panonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona. Miovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony adinim-panonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 4,5 metatra.